Ry vahoaka malagasy mpiray-tanindrazana amiko ary tompoiko. Miala nenina farany aho amin'izao takarivo izao alohan'ny fifidianana 7 novambra. Ny antony dia izao: tsisy fahamarinana be osoka ny fifidianana kasaintsika atao amin'ny 7 volana novambra izao. Coup d'état fanonganam-panjakana niseho tamin'ny 12/7. Coup d'état tamin'ny 1/7. Coup d'état tamin'ny 2009. Coup d'état tamin'ny 2002. Coup d'état tamin'ny 2013. Coup d'état institutionnel nametrahana ny CES. Coup d'état tamin'izao 2018 zao. Ampy zay ny coup d'état. Ndotsika hifandamina, ndotsika hiara ampandroso an'ity firenena ity ho reharehan'ny malagasy rehetra. Ny fandriako dia tsy isin'ny fifidianana io zao fa ahemory io andao hiverina amin'ny province autonome faritany mizaka tena ary misy budget isaky ny faritany isaky ny faritra. Zay no lalana anotokana ahafahantsika manavotra an'ity firenena ity, satria coup d'état tamin'ny 2002 nanafoana ny province autonome. Raha sitrakao, raha ohatra ka tsy voasakana io fifidianana io fa atao amboletra ihany ary teren'ny communauté internationale ho atao, dia zao no eritreritro: ndao tsika hiaraka 430 ny candidat, ndao tsika hiaraka, raha tsy zany 520 zay tsy mankasitraka an'io hiaraka hanavotra an'ity firenena ity. Dia zao ny programme. Voalohany, eto amin'ny fiarikarena ankapobeny, ataontsika ny isin'ny usine, satria ny foto-drafitrasa dia misy croissance fitombon'ny arikarena kanefa tsisy croissance sans développement amin'ny teny frantsay. Tsy azo hohanina io fa tsy maintsy mamokatra isika mba hahafahantsika mampandroso nyity firenena ity. Noho izany, ataontsika ahorontsika ny usine fanaovana ampoule LED, satria betsaka amin'ny teny hoe anao panneau solaire. Efa nanao panneau solaire sika tany Jafaro tamin'ny 1999-2000. Panneau solaire mampiakatra rano avy any ambany tany, manome rano trano 530. Misy ampoule à faible consommation LED. Ka raha anao panneau solaire sika dia mila manao usine d'ampoule LED à faible consommation. Efa natao zany tamin'ny fotoan'androny tetry Ambohitraraba raha tsy diso nisy usine d'ampoule anjara natao fa mipotehana rehefa lasa tsy teo amin'ny fitondrana tsony aho. Asiantsika usine manao batterie amin'ny alalan'ny graphite, satria mila batterie zany panneau solaire zany, fa tsy hoe anao panneau solaire dia vita an'izay. Tsy maintsy mila batterie io. Ary ntsika koa dia tokony hiala amin'ny tomobile na taxi brosy io na 4x4 io mandeha amin'ny essence gazole, fa tokony voiture hybride na voiture électrique no tokony ataontsika. Manaraka zany, manana chrome tsika dia tokony hanao usine de ferrochrome. Manana 600 millions à 1 milliard de tonnes vy tsika, tsy any amin'ny Visco fa amin'ny toeran-kafa. Azotsika atao manao fer à béton, azotsika atao manao tôle, azotsika atao manao tôle ho an'ny machine sy ny tomobile. Azo atao tsara zany ampandroso nyity firenena malalantsika ity. Eo ato amin'ny fambolena, za dia efa mahita 50 000 mahery, 50 000 hectares mahery ahafahana manao fambolena vary, ahafahantsika mamboly vary ary mahavita tena ara-sakafo ara-bary. Misy koa 5 000 tonnes, 10 000 tonnes, 10 000 hectares azotsika anaovana fambolena soja mba ahafahantsika mahavita tena huile de table, menaka fihinana. Manaraka zany, eto amin'ny panneau solaire, araka ny lazaiko,
zavatra efa nataoko tamin'ny 1999 2000 io tany Jafaro ary nioveriko fa hoe anohy ny sasany anohy an'izany ny sasany nefa tsy nanohy an'izany ny sasany aparitako maneran'ny Madagasikara manontolo amin'izay fotoana izay dia mangataka aho hoe ny lisy-pifidianana azo atao alphanumérique intsony fa ataovy biométrika ataovy biométrika ary ajanona ty bulletin unique azo mety azo angalarany ity fa ataovy IVM electronic voting machine io amin'izao fotoana izao dia ny sarinao dia efa fantatra raha vao olo-kafa no mitondra ny carte électorale anao dia tseken'ilay machine amin'izay tsy hisy tsony ny halatra tsy hisy tsony ny halatra be vava tahaka ny efa misy amin'izao fotoana izao noho izany asiantsika panneau solaire isaky ny fokotany amin'izay dia isaky ny bureau de vote misy panneau solaire dia misy électricité ao afaka manao electronic voting machine vote électronique no ataontsika ohatran'ny firenena mandroso rehetra manaraka izany omena trano jiro rano isaky ny tokoana ambaravarana isaky ny fianakaviana ara-dalàna miorina ara-dalàna anorina tranontsika 100 000 farafahakeliny raha etsy 200 000 250 000 azo atao zany raha ohatra ka miara-mitantanatsika fa raha ohatra ka tsy tianareo ny ara-mitantana dia fidio ratsiraka anatanteraka an'izany tompovavy sy tompokolahy raha tiantsika ny ala mikolikoly isika ny tokony manomboka miala mikolikoly tsy ekena ny olona manome tsolotra tsy ekena ny olona manaiky tsolotra ary tsy ekena mitondra manao kolikoly noho izany ahoana moa ny madinika ihany no gadrainy mangalatra koa dia gadrainy ka mangalatra kisoa dia gadrainy rehefa voagadra dia tokony averina amin'ny tompony kisoa averina amin'ny tompony akoho misy mangalatra fitondrana dia tsy maty manota dia io ka hoy izay hoe averina amin'ny tompony za tsy mitery hoe averina amin'ny ratsiraka ny fitondrana hoe averina amin'ny tompony ny constitution ny lalam-panorenana tena izy fa tsy natao ho an'olo tokana ohatran'ny teo aloha ka noho izany ataontsy averina amin'ny faritra mizaka tena na faritany mizaka tena dia za raha miaraka aminareo narery dia manome toky aho fa anao ny fanarenana sy fanorenany fotony kanefa araka ny lazaiko alohan'ny fifidianana zao tsika manao ny mamerina ny constitution tena izy faritany mizaka tena eo am-pandehanany sika mijery hoe aizany tsy mety aizany mety fa raha ohatra ka zao fifidianana zao no aroso amin'izao fombany amin'izao fotoana izao dia mialatsiny miala fondro aho fa mety hiteraka korontana mety hiteraka adipoko io fifidianana io ka mba hialana amin'izany rehetra zany nanaovako antsoavo aminareo amintsika vahoaka malagasy tompoiko ndao tsika hiarahanary raha ty fireneny ity satria mampahonena mahita ny Madagasikara makatahaka amin'ny Maorisy nefa tamin'ny fotoan'androny isika nanao ny réparation ny fiaramanidin'ny Maorisy isika nanao ny réparation ny sambo espagnol ao amin'ny secrène amin'izao fotoana izao reny sambo reny makany Johannesburg ka hoy iaho hoe omena trano rano jiro isaky tokoana baravarana raha tena mila fahanovantsika na fiovana dia anao concours tsika mialatsiny amin'ny teneny ity mety safosafoina fotsiny le izy afaka 20 taona tsy azo iainana tsony eto Antananarivo tsy maintsy amboariny ity dia manao concours tsika hoe iza ny tsara manao capitale vaovao mihitsy ve dia omena $1 million ohatra ny navita raha ohatra iny no eken'ny vahoaka malagasy na akaiky n'Antananarivo ihany asiana capitale vaovao mba tsy ho simba ty Antananarivo misy vakoka ty satria raha tendrombohitra manodidina io tsy azo hitarina tsony io fa raha hitarina io dia voatery tsy maintsy manao autoroute ambony tsika na manao métro tsika azo heverina sy dihina daholo zany tsy voatery any amin'ny toeran-kafa amin'ny faritany hafa noho ny Analamanga no anaovana ny capitale vaovao azo atao amin'ny toeran-kafa raha tiantsika zany kanefa raha ohatra tsy tiantsika zany dia tsy lavitra n'Antananarivo ihany nanaovana azy saingy zao zay dia mieritreritra miaina ny magnétisme
eran-tany, magnétisme sur terre. Afaka 20 taona, afaka 20 taona, 20 taona, tsy haiko, nizafitsafitsika angamba no ahita an'izany, mety hiova ny pôle magnétique. Pôle nord lasa pôle sud, tsika pôle sud ty mety ho lasa pôle nord, diny pôle nord lasa pôle sud. Inona ny zavatra hitranga amin'izany fotoana zany tsy haiko, fa ny zavatra fantatro fotsiny misy zany. Dia mety hisy tsunami narady mare ngeza be manapotika ny Madagasikara. Amin'izany fotoana zany tokony eritreretina tsara aiza ny anorenana trano avoavo. Zaho zao efa niaina an'izany tsunami zany tamin'ny Jeanne d'Arc teny ambony sambo, mahita vague de 20 mètres intelo misesy. Ka hoy izaho hoe ny vina manana vina ny tena tsy maintsy mieritreritra ny ho avy. Dia zany fanorenana trano zany tsy azo ataotao foana apetatoky hoe asiko trano ato, asiko trano ry, fa tsy maintsy jenihina tsara aiza misy horohoron-tany, aiza ny misy cyclone, aiza ny mety hisy tsunami. Anjarantsika ny mieritreritra an'izany fa mba ialana amin'izany dia tokony miomana dia n'izao tsika. Mangataka antsika ameo 100 hectares raha misy isaky ny fokotany. Ambolentsika vary. Amena 100 hectares ambolena hazo fihinam-bo na hazo anaovana fafana. Ravitsara, kininina, paoma, kinana, goavy, zaty, ampalibe, etc etc. Mba tsy osaka ntsony ny tany fa mieritreritra n'ilay hoe écologie humaniste sika mba ho eritreretina ny manaraka 2 millions à 5 millions d'hectares no tiako atao miaraka amin'ny vahoaka malagasy hanavotra n'ity fireneny ity. Tsy hisy tsony ny olona mosareny maty mosary satria izy azo fihinam-bo daholo avy aty Toliara, Fort Dauphin, hatrany Diego Suarez. Manaraka izany asiantsika autoroute 6 voies avy aty Toliara, Fort Dauphin miakatra aty Fianarantsoa, aty Manakara, Mananjary, tonga aty Antsirabe, Antsirabe makany Morondava, Berry-sur-Tsirbiny, tonga eto Antananarivo makaty Ambatondrazaka, tonga any Tamatavy makany Maroantsetra, Mananara, makany Maintirano, makany Sava, makany Mbilobe, makany Ansirana, 5500 km. Efa hitanay ny trasy nanaovana azy. Tsy andoavam-bola ny fanjakana tsy miakatra ny trosan'ny Madagasikara amin'izany fotoana izany. Ary azo atao koa manao lalam-by efa nieritreretinay koa io avy aty Toliara makany Mahajanga, makany Diego Suarez. Azontsika atao zany isy ny plein emploi, azo asa daholo ny vahoaka malagasy, ny malagasy rehetra. Noho izany miantso anareo hiara-iasa hiaraka amiko raha ohatra tianareo miaraka isika 4-telopolo reo hanao an'izany asa goavana zany. Raha tsy tianareo dia mangataka amin'ny vahoaka malagasy aho. Tianao ny ala mikolikoly, aza fidina ntsony ny olona mivarotra tanindrazana. Voalaza tamin'ny TV Plus hoe 3 700 000 hectares hony namidiny sasany amin'ny vahiny. Zahay maka ny tany avy any amin'ny colon, ny sasany mivarotra ny tany amin'ny vahiny. Aza fidina ntsony ny olona mivarotra ny tanindrazana. Aza fidina ntsony ny olona mivarotra ny Tsimororo, namidy amin'ny Mada Oil, ny olona mivarotra ny Sakoa 3 milliards d'hectares, namidy amin'ny vahiny, namidy amin'ny Thaïlandais. Ny olona mivarotra ny tany any Soalala, Visco, tsy ny fera iny tsy mampanina fa le tany tokoa namidy. Tsy azo ekeny zany tompokavy tompokolahy. Za tsy mbola nanao nivarotra Andramena na Bois de Rose Antsokosoko na ara-dalàna na Antsokosoko. Lazaina fa hoe trafic de Bois de Rose. Trafic zany hoe misy zany trafic à accepter, misy ny trafic illicite, zany hoe misy trafic illicite. Za tsy mbola nivarotra volamena Antsokosoko na sokatra Antsokosoko. Ny olona madio manana traikefa no fidio. Azo atao tsara manao an'ny Volobe 2 90 mégawatts. Azo atao tsara ny manao 125 mégawatts any Sakoa, charbon de terre madio, misy cogénération, misy 9 mégawatts à 18 mégawatts any Manakara, misy 5 mégawatts en plus any Namorona. Azo atao 6 mégawatts any Sambava, 6 mégawatts any Antala, ary misy koa any Betsiboka. Azontsika atao zany satria tsy andoavantsika, tsy miakatra ny trosan'ny Madagasikara. Azontsika atao koa manao raffinerie vaovao ahafahantsika
mahazo solika sy gazoil sy pétrole mora zany rehetra zany. Ary tsinjovana no avy dia tokony manao fiompina trondrotsika azan-drano any ranomasina, tsy eo akaiky ny sisin-dranomasina fa any an-dranomasina mihitsy, dia asiana tomasina, asiana diego, asiana mazanga, asiana fianarantsoa, asiana toliara ho an'ny vahoaka malagasy fa ho an'izao tontolo zao koa satria il faut nourrir le monde entier. Zay ny vina ananandratsiraka amin'izao fotoan'izao, ndao tsy hiaka hiaraka natanteraka an'izany vina zany tompovavy sy tompolahy. Mahatoky ny fahendrenao ry vahoaka malagasy topoiko ho ela velona ny Madagasikara tsy mandoalika.